Efa mamarana ny fitsarana ny taratasy mpanadinana ireo mpiadina bakalorea teto Antananarivo sy ny manodidina ireo sampandraharamosahana izany. Amin'ny alarobia izao no heverina ho vita ny fitsarana ireo taratasy mpanadinana ireo fampianarana ankabobeny raha nanomboka androany ny fitsarana ny taranja teknika ho an'ny fampianarana teknika. Indreo jerentsika ary ny fanadidiana. Mahery ny 500 serivo ireo mpampianatra mitsara ny taratasy mpanadinan'ireo mpiadina niatrika ny fanadinana bakalorea teto Antananarivo sy ny manodidina. Raha tamin'ny talata 25 aogositra nanomboka ny fitsarana dia amin'ny alarobia izao no vita izany raha ny ao amin'ny fitsarana ny fampianarana ankapobeny. Manomboka androany kosa ny fitsarana ireo taranja teknika ho an'ireo mpiadina ny enseignement teknika. Ary amin'ny 5 septambra ny vita izany raha nambaran'ny taleny ofisy du bac. Vitsy kely ny correcteur tsy tonga de rehefa manontany le correcteur aloha hoihina ny antotsina tonga de hoe eo ny sasany hoe santé amina familiale mety lasana démission izy. Fa treto zany hatramin'ny nanovoan'ny correction tamin'ny talata io de efa mamaraparana azy zaony ny enseignement général zany. Vitsivitsisa ny matiera tsy voatsara raha treto mety vita hatramin'ny larbia ny enseignement général. De fantatsika moa fa ny enseignement ny matière technique le parti technique izay voatapitra tamin'ny zoma de nanomboka androany ny correction nioa de tokony ho tapitra hatramin'ny $5 ny correction tokony tapitra tanteraky. No amafisina ihany koa ny fiambenana misy ny caméra de surveillance ampiasaina izay manomboka eo amin'ny fikirakiranany kopia ny transcription sy ireo rehetra ao anatin'ny fikirakiranany solosaina. Misy caméra de surveillance daholo na ny any amin'ny fikirakiranany kopia indrindraindrindra fanaovana transcription na noty a de any amin'ny traitement ny informatique mandeha misy caméra mandeha 24/24. Ny conseil de discipline kosa no misahana ireo izay tratra nanao hosoka nandritra ny fanatanterana ny adina ntsoratra ny fanadinana bakalorea. Amin'ny 8 septambra kosa ny anatanterana ny deliberation.